Faly miarahaba anao Abel Andriarimalala. Iza moa ianao ary inona ny fifandraisanao amin'ny Fimpima? Abel Andriarimalala, mpanoratra sy mpampianatra. Sakaizan'ny Fimpima akaiky dia akaiky ny tenako ary miasa akaiky dia akaiky koa na dia tsy mpikambana mavitrika sy mpikambana voasoratra ara-dalàna ao anatin'ny Fimpima aza. Fa dia mifanome tanana amin'izay rehetra azo ifanomezan-tanana, indrindra indrindra eo amin'ny fiarahana manandratra ny teny malagasy sy ny maha malagasy. Misy hafatra tianao ampitaina ve Abel amin'izao fahafolo taonan'ny faritany Fimpima Frantsa izao? Eny, misy tokoa, ary ny voalohany amin'ireny aloha dia ny fiarahabana ny Fimpima faritany Frantsa tratr'izany fahafolo taona nisiany izany. Sady haingana no vetivety no maharitra efa ela koa izany hoe folo taona izany. Raha olona no oharina aminy dia azo lazaina hoe mbola zaza izany. Nefa koa am raha zaza no ijerena azy dia zaza efa lehibe izany. Ka raha ny hafatra voal- manaraka ny hafatra voalohany amin'ny fiarahabana dia ny fiderana koa izany zaza folo taona izany teo amin'ny toetra nasehony izay tsy tsy mifanentana mihitsy amin'ny maha folo taona azy dia ilay hetaheta andeha lavitra foana, andeha avoavo foana ary andeha lalindalina foana eo amin'izay zavatra atao. Tsy teo aho tamin'ny voalohany nisian'ny Fipima folo taona lasa izay fa taona vitsivitsy taorian'izay no nanomboka niara-niasa tamin'ny Fipima. Saingy izay fotoana niarahana niasa tamin'ny Fipima izay dia nahitako olona tena vonona ny hampamirapiratra izany atao hoe maha Malagasy izany ary vonona hanofan-tena sy hitondra ny tenany ho tahaka ny mbola zaza ihany koa ka mila tantanana ary mangataka ny ho tantanana ka ny tenako moa ray aman-dreny ary amin'ny fitiavako izany hetaheta izany sy ny fitsiriritako izany fahalianan'ny Fipima andeha lavitra sy avo ary lalindalina kokoa izany dia tsodrano no apetrako amin'ny maha ray aman-dreny ahy amin'io zaza folo taona io dia ny hoe mahaleova, mahalasana, tongava amin'izay farany ambony indrindra ary mba ho zaza ho voninahitra sy ho reharehan'ny firenena malagasy sy ny tanintsika ny Fipima. Misaotra tompoko. Mankasitraka ray aman-dreny.